Ya, tonga soa eto amin'ny Acoustic Gasy indray a, ny lesona ianarantsika izao dia accord augmenté. Alohan'ny hiatombohana dia mila mahay mitendry accord majeur, mila mahay ny fanamboarana accord majeur ary mazava ho azy fa mila mahay ny naoty ao anatina gamme majeure. Ya, aleo tonga dia atomboka. Ny théorie-n'ny accord augmenté dia ny un, trois, dia rehefa avy eo le cinquième intervalle, le quinte, ampiakarina demi ton. Zay ny théorie-ny. Dia alors tonga dia asehontsika exemple zay. Raha ohatra C majeur ny anombohana anazy, ty zao ny C majeur, un, trois, cinq. Ty G ty le cinquième intervalle. Raha hitendry accord augmenté ianao dia le cinquième intervalle ty ampiakarina demi ton dia iny le izy zao. Zay no mahatonga anazy augmenté. Indraindray izy ity dièse cinq na sharp five ny fiantson'ny zareo anazy. Ok. Ndao haka exemple hafa. Ty zao D majeur, un, trois, cinq. Cinquième intervalle ampiakarina demi ton. De iny zao izy iny zao augmenté. Ok. Ndao haka exemple hafa, A majeur ohatra, un, trois, cinq. De raha hitendry A augmenté ianao, ty cinquième intervalle ty ampiakarina demi ton de lasa A augmenté. Zay. Zay izy zay. De raha hitendry an'le izy ianao tsy voatery hoe le position ohatran'izao fa afaka Version moa fiantso anazy. Dia izany hoe ity A ity afaka atao atao ohatran'izao. A augmenté ihany io, afaka atao ohatran'izao. A augmenté ihany io. Ok? Rehefa eo fotsiny le note tedavina ao anatin'ilay izy, un trois dièse cinq, dia efa augmenté izy izay. Dia ya. Ny fanontaniana be mpametraka dia hoe rehefa inona no mampiasa an'le le accord augmenté? Dia ny matetika, tsy voatery fa ny matetika fahenoako an'ilay izy anatina hira dia rehefa te hitazona accord majeur iray le le hira fa mba asiany filirony kely eo amin'ilay hiran'i Lalatiana ilay hoe Tsiaro misy passage eo amin'ny couplet ny fitomboany dia ohatran'izao. Iny ilay izy iny. Raha le D majeur zany tazomin zareo foana anatin'ny ity ity raha vao hiraiko iny le D augmenté. Dia ianao no tadidiko, dia ianao no ato an-tsaiko. Ok. Zany hoe le D zany tazomina foana fa le le tanana droite fotsiny miakatra mankany amin'ny augmenté. Dia matetika matetika izy iny mandeha makato. Ty moa D6 D majeur 6 ny fiantso anazy ty. Mbola hianatra tsika any aoriana any ny famakiana an'itony accord itony sy ny fanamboarana anazy rehefa hoe tsy accord mahazatra ilay izy. Dia rehefa hoe mankany amin'ny sept, izay ho ianarantsika any aoriana. Ok. Eny ary fa dia mazotoa e.